Atolotry ny Radio L'Ambassadeur ho anao indray ilay tantara mitondra ny lohateny hoe Diso toerana. Ireo hamelona ny tantara, Solofo, Kaleba, Hery, Naina, Simonety, Hanitra, Sahondra, Iaina, Pamela ary Josia. Aiza ianao efa ato an-trano ato e? Efa ela izany tato ka. Ka ianao tsy niantsena? Efa avy any aho fa tsy dia nijery laoka betsaka aho fa nataoko ron'anana fotsiny aloha ny eo. Hay, tsy izany aho fa nivoaka nijery an'ilay test antsika tany aho dia. Hum, dia nanahoana? Tena mivalona ianao. Tsisy anarako tao fa ny anao voasoratra be eo. Marina ve izany Roger? Sa manana Ie, ihany tena ianao? marina izany, vao hatramin'ny mihitsy aho izao nijery azy e. Raha tsy izany ve aho semposempotra nody nakaty. Dia ahoana? Dia za zany tafiditra miasa? Tafiditra hono ianao dia rahampitso amin'ny 8 tsy maintsy présent daholo ilay nanao concours tao. Zany ve? Ie. Dia ianao ahoana? Za raha tsy voaray izay ko atao ahoana ary? Tssy, dia ahoana indray ary Ie nefa zany? ny zavatra mahafaly rehefa tafiditra ianao aloha dia efa zava-dehibe izay ko. Fa nga tsy afaka mifanova toerana? Ianao ve zazakely e? Ianao hono ilainy ve ny mifanandrify amin'ny zavatra. Ka sao dia mba azo ifandaminana izy dia dia hoe presenter-na mihitsy hoe mpivady tsika e! Orinasa ange io ry se fa tsy hoe fivarotana kely ery na zavatra madinidinika ery ka hoe anaovana arrangement ohatr'izany e! Tssy, sao dia mba tsy mety izany Roger? Tsy haiko fa na niveau tsy angamba mety le somary misy elanelany iny dia mety izay no tsy nahatafiditra ako. Dia ahoana izany? Dia inona daholo ny zavatra tokony ho entiko any? Inona moa fa dia makany fotsiny ianao aloha dia eo izy vao manome Mbola tsy mitondra toromarika e. dossier e? Ah, mety tsy mitondra angambany. Tokony tsika sy ndry miaraka any dia tonga mahita izay anaovana azy. Enga anie aloha mba ho tsara ny karama amin'izany. Zara ary tsika mba nahita karama ko. Tsy hiakatra miadana eo ve rehefa tena tafiditra mpiasa raikitra ianao? Hajao ny asa fa rehefa voahajanao tsara ny asa dia milamina foana io. Dia ohatr'izao foana ve ry Olivia ny asa eto amin'ity birao ity? Reo ara mbola kely raha mitaha amin'ny zavatra atao ato ko. Izany ve? Dia ohatr'izao foana izany ny asantsika isan'andro? Ie, misy fotoana ara alina be dia mbola eto ihany. Izany a! Mamita an'izay ho atao eto aloha. Ataoko henjana e! Henjana marina izany, za ary izany mitady ho reraka sahady. Aiza koa ky? Za koa manko mbola tsy dia tena zatra be niasa tamin'ny machine ohatr'izao e! Lamosina izany tena ah! Toa ohatry ny ho raharaha ihany izy izany. Sady eto dia eto tsy afaka mitsangana fa dia mamita ny. Ianao moa izany efa ela no niasa tato? Ie, efa ela be. Dia manao ahoana ny fiaraha-monina? Mba mahafinaritra ihany ry sefo ireny? Eny, arakaraka ihany. Ohatran'ny paozin'ny masiatsiaka be ny fahitako azy ko. Misy misy mahafinaritra, misy misy toetra ihany ny vehivavy sasany ato fa dia miomàna aloha ndry. Tsy maintsy izay koa rehefa hoe miditra miasa ko. Sady Miaritra nareo ny zava-misy. nareo vaovao fa za ndray aloha tsy miraharaha fa ato ange misy be felonana. Ny sefo ato misy be vava be sy tsy rarahina akia fa eretana fa ito ary ny fivelomana ko atao ahoana. Ary zara ry Olivia lasa saina mihitsy fa angamba mety avy amin'izay resakao izay no tsy nahatafiditra ny vadiko tato a! Izay mivady anie niara-nanao concours e! Zany? Nefa ve ny vadinao mba. Tena mahay izy! Tena mahay tena mahay. Raha ny tokony ho izy ara tokony izy no tafiditra. Fa angamba misy an'izay teneninao hoe mety misy mialinalina sy ny karazany izay dia dia tsy tafiditra mihitsy izy. Fa ahoana moa no halalan'olona hoe mpivady nareo? Tsisy mahalala an'izany nge any amin'ny examen. Izany tokoa moa? Ary izay indray no tsy neritreretiko. Dia manaona ny vadin-dry inona no ataony izao? Angaha misy ataony loha hatramin'izao voa mitady? Zany ve? Dia enao irery zany zao no miasa? Za irery mihitsy aloha hatreto. Dia hono hoa firy zao ny zanakinareo? Mianadahy kely. Dia le zokiny efa mianatra moa le zandriny vao nisarahana nono teo tamin'izaho niditra niasa zao. Ndry gaga io. Dia manahoana izany ny fiainanareo izao ndry miasa aty izao? Ataoko dia sahirana mihitsy ilay vadiko ao e! Manatitra mpianatra, miantsena, mikarakara sakafo, hatramin'ny manasa lamban-jaza, mandamin-trano rehetra rehetra satria tena tsy arakako intsony ilay izy. Fa firy volana ilay farany? Herintaona mahery kely fotsiny. Andry, kak sahirana mihitsy izany nareo. Tena sahirana. Hono hoa, ary raha mitady mpanampy e? Ataoko efa mitady izay fa ilay mpanampy koa anie hitanao ihany ry Olivia fa tena tsy tsy azo ianteherana mihitsy e. Dia ilay vadinao daholo izany no manenjika makary sady makary no manasa lamba. Manao an'io rehetrarehetra io satria izaho miala maraina dia hariva vao mody. Dia ohatr'izany foana isan'andro isan'andro. Dia mitaiza koa? Eny e, ko iza moa no iandrasana anao an'izany eo? Dia vitan'ny vadin-dry daholo ve izany? Io koa anie akia rehefa mihatra amin'ny tena tsy maintsy hoe vita e! Sady izy koa ohatry ny lehilahy somary mahaihay raharaha izay ihany ka. Efa Izay zatra. tokoa angaha, fa raha ny anay aloha dia tsy hanao an'izany na oviana na oviana mihitsy. Dia hono ary Olivia, Hum. sao dia akia ndry mba mahay miresaka amin'ny sefo mba hampiditra azy hiasa hiaraka amintsika ato e? Le chef ange olona mahadiditra be tena tsy azo ifampiresahana mihitsy e. Izany ve? Kanefa aloha andraso aloha fa misy ankizivavy namako ato ambonimbony toerana dia izy no asaiko miresaka aminy raha ohatra ka. Mba karakarao moa ki tena miangavy e! Any a! Eny e, ho karakaraiko sady mampalahelo anah le vadin-dry. Dry, fa toa tonga sahady ianao? Tonga sahady efa nirava izay. Fa nga tsisy asa? Efa avy niasa re za a! Dry, Ianareo zany koa otrany tsisy ora fixe ny firavana fa toa mody amin'izay Ka ora tena tianao zay hodiana. mihitsy Roger ilay izy a! Kay tsy misy hoe mirava amin'izao na mirava amin'izao fa rehefa vita ny saisie dia mody. Dia arakaraka izay habetsaky ny asa ao dia dia nody ako, za moa ndeha ho aiza? Nga efa masaka ny sakafo? Mba hafa indray izany. Iny sakafo, ny sakafonay telomianaka ihany nandrahoiko teo ko za ve nanampo hoe hody amin'izao atoandro be izao ianao dia efa laninay. Mba ataovy sérieux rangaha fa tsy. Sa andrahoina vetivety angamba ianao izay no mety e? Humm tsy andriko intsony izany ka za ry zany tena noana be faty mosary. Dia inona no hohaninao izany? Ndeha hijerijery lasopy etsy ambadika etsy fotsiny angambany. Eny ary e, tsy maninona izay ataonao mety fa za ary ianao aty mody aloha mba mifanampy amiko amin'ny raharaha ato an-tokantrano ato fa betsaka koa ny asa tsy vitako ato dia mba soa ianao fa mba tonga ianao dia mba miaraka manao izay ho vita eo. Fa inona ny zavatra mbola tsy vitanao ao? Le sasa lamba moa le zazakely koa isaky ny mihetsika manao ny ataony ihany dia ireo mitambatra be ireo daholo e. Efa nanao ihany aho fa tsy vitako daholo izy rehetra dia mba. Tokony mba havitainao fa za nge zao reraka be Tsy hitanao Roger fa e. efa lamba efa hatramin'ny herinandro Tsy nge no hitanao nitoby mihitsy teo. ny asako any am-piasana any marary daholo ny soroka, ny lamosina, ny valahana, ny atidoha ary marary daholo. Dia sasa lamba kely io ve ry se? Tena tsy vitako fa Eny e, mifona aho marina aleo e, fa tena ataoko eo tsy rehefa avy vitako eo. mihitsy. Maka aina aina fa aleo Tena vitavitaiko eo reraka aho, rehefa. za zao sady noana no reraka. Avy mitady lasopy ihany aho dia andeha hatory kely aloha hitsotsotra fa zara ary mba tsy niasa. Eny ary moa fa izay ataonao tsy maninona e. Ohatran'ny very hevitra ihany aho mikasika an'ity fiainanay mianakavy ity. Ny momba ahy indrindra indrindra. Aiza ve rangahy dia. Ny tena daholo no misahana an'ity zava-drehetra ato an-trano ato ity. Hatramin'ny fikarakarana ny kely indrindra ka hatramin'ny lehibe indrindra ato dia tsy hisy afa-tsy izaho samirery no misahana an'izany rehetra rehetra izany. Manasa lamba, mahandro sakafo, manatitra mpianatra, miantsena. Mba firifiry amin'ny lehilahy manambady re no miaritra ohatr'izao fiaretako izao e? Ohatran'ny hoe izaho ihany angamba ka. Marina e! Tena koa ty tsy an'asa. Ze orinasa mba itadiavana asa tsy hisy mandray daholo. Tena vaka ny saiko. Isaorana an'Andriamanitra aloha mba miasa i Fanja mba misy mba hamenoana maso izay tsy ampy ato an-trano ato fa dia tena juste koa nge ilay karama hoe lany amin'ilay kojakoja tokantrano sy ilay fiainana ao anatin'ny iray volana dia samy miala e. Tena henjana ny facture ny jirama, ny hofantrano, ny ekolazin'ny ankizy, ny sakafo isan'andro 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 maraina atoandro hariva, fitaovam-pianaran'ny ankizy etsy andaniny, tena maharary ny lohako mieritreritra an'izany rehetra izany. Tsy ampy mihitsy ilay vola miditra e. Tena tsy mba misy tahiry kely mipetraka. Raha sanatria izany misy zavatra miovaova tampoka na fiovan-javatra hoe tsy fahasalamana na ohatraohatran'izany dia tena asa hoe aiza ny hitady, aiza no aleha. Ivavahana andro aman'alina moa tsy isan'ny zavatra izany e, fa raha ilay karama mifanja tena tsy atao hoe tsy ampy izany raha ny tena izy e. Angamba tsy afaka hipetraka amin'izao fotsiny aho ka. Fa ahoana e? Fa inona no hahatongavanao aty? Mandreraka ilay ataon'ilay tompon-trano fa tonga ao nge izy mitaky ny volany e! Inona no ameko azy eo ko za nga manam-bola mipetraka ao? Dia za ve ny andehananao aty? Ka tsy mety handeha mihitsy izy raha tsy mahazo ny volany ko tsy ao aty Amin'izay aminao aho. jereo ity paozinao, mba mahalala rangahy menatr'olona. Fa maninona ny paoziko izao e? Sady maloto no maninona izao raha mba nisolo akanjo vao Tsy nakaty. hitanao ny ataony ao fa tsy maintsy roahany androany androany raha vao tsy mandoa an'izay vola izay. Jereo ange ilay zazakely lelo fotsiny ny tarehiny rehetrarehetra e. Koa tsy afaka miandry azao fa tsy maintsy mankaty mitady an'izay vola izay, koa aiza ary aho miaka vola Dia e? izany ve dia mahatonga anao tsy ahafahanao misolo akanjo Ka e? tsisy hirosoan-drano ilay ataon'ilay tompon-trano fa hoe aiza ny vola fa miala zao dia zao rehefa tsy handoa azoko. Ka na ho aty ary ianao angaha mbola misy vola aty e? Koa ianao no mikarama koa avy mikarama e? Mbola tsy lera fandraisan-karama anie izao Roger e! Koa maninona raha maka avance ao aloha? Sarotra be izany, tsy mety izany Koa e! izy ary midongy tsy mety hiala tao dia ataoko ahoana e? Andro antenatenam-bolana be izao koa ve rangahy dia. Ka tsy mahita vola mihitsy aho Ka omena azy. tokony alaminao izany fa anjaranao anie izany e! Dia alamina manao ahoana? Mba isambory amin'izay namanamanao ampiasanao moa aloha e! Ee, tsy hanala baraka tena amin'izany kosa aho ko! Sa ndao tsika hiaraka hody ary aloha dia ianao miresaka aminy ao. Ianao ve mba misy saina Roger a? Izany ihany no tsy nahatafiditra ny tonon'ny asa. Ary mandehana amin'izay mody fa za anie mbola be asa be e! Dia inona izany no lazaiko an'ilay ramatoa iny raha tonga any aho tsy mitondra vola e? Ry mba mamoronako. Ry lanitra ô! Tsy hitako mihitsy izay maha lehilahy anao. Za vehivavy indray ny andrasanao hamaha an'ity olana rehetrarehetra ity. Hum, ohatran'ny lasa mifamaly tsika roa fa alao aloha izay mianaka andeha ary e! Zay dia mba manaova madiodio fa mahamenatra olona mba jerena e ny différence antsika sy ianao e! Ohatran'ny hoe mpitaizako ianao izao raha hitan'ny olona. Eny re e! Ireo ny vola Roger dia mahaiza ianao mitantana tsara. Ohatrinona reto e? Raha etsy iny. Zay ve ny izy rehetra rehetra? Fa za ve heverinao mandainga e? Iny fiche de paie-ko raha tsy mino ianao. Aiza ary hoe? Io. Hita. Dia eny ka ty ny vatan-karama boribory fa ny supplémentaire zany aiza? Ianao ary indraindray hariva be indraindray tara be vao mody. Izany ary ny anarany hoe supplémentaire-ko. Mba ampiasaiko amin'izay mba indraindray mba misy zavatra ilaiko vola kely any am-piasana ange e! Dia ireny tazomiko fa iny ny vatan-karama efa ameko anao daholo. Dia mbola inona indray? Sady le hofantrano zany asondrotra an'le tompon-trano, zay nefa teniny teo. Efa nifampiresaka taminy aho omaly fa nihaona teny an-tsena izay, dia hoe amin'ny herintaona izany vao tena ho asondrotra Dia hitanao an'ilay koa fa izy. mividy sakafo koa misondrotra foana fa tsy. Izao fotsiny an, mahaiza ianao mitantana io ny vola rehetra rehetra misy, tsy afaka hamorona mihoatra an'io an, dia tandremo indray tongatonga any am-piasana any makamaka hofantrano any fa mahamenatr'olona mihitsy iny nataonao farany iny. Eny ary e, fa dia. Ataonao izany izay mampy an'io, tonga dia esory hoe esory ny hofantrano, esory ny jirama, esory ny écolage, esory ny savony rehetrarehetra mandritra ny iray volana. Efa manao compte mihitsy aho, taratasy Tonga dia vidio complet ny vary mandritra ny iray volana dia hitanao eo ny ambiny. Oh fa i raha tsy ataoko atondroko anao daholo ireny liste ataoko ireny dia raha tsy ampy ve tsy mba ianao ihany mameno azy eo e. Za ve hiaiza ny hitaky vola hamenoana an'izay tsy ampy ato an-trano ato. Dia ahenao ny sakafo hohanina, ahenao ny fatran'ny kapoaka rehefa tsy ampy. Petrapetrahana aho ry Madame Fanja. Eny sefo. Noho ny fandaminana moa izany dia manomboka androany ianao miara-miasa amiko ato amin'ny birao ato. Izany ve? Ya, izay aloha ny fandaminana aloha dia hita eo ihany ny tohiny rehefa avy eo fa be dia be koa ny zavatra tokony hataonao ato amin'ity birao ity. I Madame Olivia anie tena tsy maharaka mihitsy amin'ilay asa ao e! Ka izay aloha ny fandaminana dia aleo manaiky an'izay aloha izany e! Hay, eny ary tompoko. Dia le tompoko tompoko aloha mba aza asiana aloha zavatra olona hiara-hiasa ve dia hifanao tompoko izany fa. Ieny ary sefo a! Tsy aza atao an'izany fa ataovy fotsiny hoe fidy fotsiny hoe eny hoe fidy. Ieny ary e! Dia izao Madame Fanja, Hein? mety maromaro ny asa ataonao androany dia tsy tafody atoandro ianao fa dia aleo tsika tonga dia miaraka misakafo any amin'ny restaurant. Sao dia manahirana izany sefo a! Tsisy manahirana izany dia le sefo hoa ajanony fa atao hoe fidy fotsiny. Eny ary, aleo aloha hita eo ary e! Mahafatifaty kosa ianao izany ry Madame Fanja a! Sefo koa! Izany Monsieur Fidy efa manambady e! Ianao koa efa manambady ka tsy aleo ve tsika mba mifanaja? Any an-trano izany e! Fa ny fiainantsika aty am-piasana hafa mihitsy. Ohatry ny hanahirana ihany izy izany ry Monsieur Fidy a! Tena marina e! Na eo imason'ny mpiara-miasa ary anie sarotsarotra ihany ny hijerevan-dry zareo an'izao zavatra izao e! Tsisy maninona izany eo ry Fanja a! Mety foana io rehefa atao. Tsy aleo ve mba miasa ihany aloha ny mpanjintsika e! Ry Fanja, fa inona loatra ity asa alina be ity e? Ka zay ary vao vita ny asanay ko. Aa, ho enao tsy mba milaza amiko meloha koa re alina be aho vao hirava dia mba afaka nitsena anao tany ary aho. Tsy fantatra mihitsy ange Roger ny fotoana hiravanay e. Sinaby izany re Sady zay efa misy manatitra koa. Sy vehivavy ve rangahy dia amin'ny firy alina ohatr'izao foana vao mody? Ka indraindray ihany io fa tsy isan'andro akory, za ary zany tena Matetika ihany reraka. ilay izy ko. Aleo ianao mikisana hitsora kely fa tena tsy zakako izany lamosiko izany. Aa, asiana fiheverana ity fodiana ho alina ity fa tsy lasa izany ka. Misy rano mafana ve ao aloha e? Ny rano mafana ve tsy Tena hisy e? tokony handro mihitsy aho zao. Efa vonona ao ny rano fa diniho fa ohatran'ny tsy mety raha alim-podiana ohatr'izao foana ka. Ka zao ny asako, tsy ianao ihany ve no nanoro hevitra anah hoe hajao ny asanao e? Marina poziko hoe zao ny asanao dia aleoko ary nieritreritra zavatra hafa hatao. Ka tsy hitako mihitsy anie izany ianao ity Roger e! Za ary efa mijaly be miasa mbola za indray mimenomenoana anao. Ianao velomim-potsiny indray ity no toa ohatran'ny be vava. Velomim-potsiny ahoana? Izany ko. Tsy hitanao mantsy ny asako efa mandeha ambany lohako ato an-trano ato amin'ny fitaizana sy ny fikarakarana ity trano ity ko no mbola velomim-potsiny ahoana? Mifameno ny fiainantsika roa izao. Asa aloha Ianao ko. mitady vola any ivelany, za manao izay hadisoan'ny ny zanakitsika sy ny tokantranontsika. Tra mbola tsy nahita fiainana ohatr'izao mihitsy aho hatramin'izay mpitsiran'ny voamasoko. Dia efa tena manao izay azoko atao amin'ny fikarakarana ny ato an-trano dia mbola lazainao fa velomim-potsiny ihany. Iza no hikarakara an'ireo zanakitsika ireo raha tsy manao an'izany aho? Ary fidiny ihany nga ny mipetraka fotsiny amin'izao tsy miasa? Efa mba nitady ihany ange aho fa tsy nahita e! Ary le ankizy no tena mampalahelo e! Vao mangiran ratsy ireo vao tsy misokatra akory ny masony dia tsy mahita anao ato an-trano. Izao indray efa mikipy ny masony tonga ato ianao. Mitovy amin'ny olon-drehetra miasa anie za Roger e! Be da be ny olona manao an'izany fa tsy hoe za irery akory. Ka inona ary ny ataontsika amin'izany fa izao aloha ny zava-misy dia tsy maintsy iainana. Eny ary efa vonona ao ny ranonao raha andro ianao dia ny varinao efa nofonosako tsara ao anaty bodofotsy ao. Hay, inona no laoka ao? Ovy sy toton-kena no nataoko ao e. Andry gaigy ô! Fa dia tsy mahita laoka afa-tsy ovy mihitsy ve ianao e? Toa isan'andro tsisy farany! Leo mihitsy aho! Fa heverina fa moramora ve ity fitadiavana laoka hohanina ato isan'andro ity e? Jereo, efa manao liste mihitsy aho izao ity anaty taratasy. Tsy vitako intsony ny misaina zavatra hafa dia ataoko liste ilay izy hoe alatsinainy maraina ity ny laoka atoandro ity hariva ity talata alarobia alakamisy ireo efa misoratra ireo. Laoka be da be eny an-tsena ireo ve rangahy dia tsy hahita hovidiana amin'ireo ianao na dia iray ary. Mba ankasitraho moa izay eo ry se fa dia inona haniko hanina aby ve ka mpivazizitra ohatr'izany? Ka io koa moa ve ho afaka ariana fa tsy maintsy hohanina e. Izay efa zatra ny matsirotsiro ny ampiasana koa angamba nareo dia tonga aty nareo mila vanona ko. Misaotra an'lah letsy fa mba sambatsambatany indray mibandy aloha eh. Tsy maninona izany ry Roger. Ataovy ity izy aloha e. Mpihirahirana tamin'ity taona ity re tsika sy elah zao vao manaraka an'i Rivo e. An? Eny e. Le izy koa aloha mpiga tena loha mihitsy le sady tena mamakatra tsara izy izany Razoky a. Sady zay indray letsy vao namely tamin'ity taona vaovao ity a. Za aloha ampio kely hafa tena miady am-piriko mihitsy le izy. Mahery letsy izany gozomel hoentin'lah zany a. Ka i raha koa letsy omeko matsatso mihitsy fa tsy maintsy mahery e. Aiza letsy ny lavaka an'izany a? Any avy any Ambositra any zany le adala. Bandy akamako zany no mananona tony e. Ry leroa zany tena mpamokatra. Fa zao lesy a, zao lesy Raroger a. Eny lesy. Tena teneniko an'lah zany zao a. Tsy hoe manatsafa ohatran'ny mpakafo aho. Ny anarako nefa ohatran'ny Delolahy. Ratax ny anarako, Ratax. Fa zao a, ny vadin'lah moa zany zao tena sitrapon'lah mihitsy no mampiasa azy e. Tsy vadiko hoe ry zalahy. Eh, fanjy e, fanjy. Aroaka aloha fa toa ohatran'ny mambozaka tsisy farany mihitsy nareo zany ka. Ok zay aloha. Aza matory elah fa ty lesy tsy ampohaniko ty a. Ee, le fanontanian'lah teo ve le momba an'le vadiko miasa zany? Efa zay Za aloha lesy tsy mirevy an'izany aho hoe, za zany tena kôf boy milay a. Tonga de revo milay sy mahitsy ny retraretra an'lah fa tsy reveko zao atao vadin'lah zao. Fa tokony ho zanako letsy ireo de tokantragnoko tiako manakory e. Azafady aloha Raozy azafady a! Le boakelin'lah ohatran'ny tena te hikasika kely koa lery fa tonga de aleo omeko kely mba Omen'lah toaka ve ty zazakely? Ao sokafy ny vavany raha omena azy. Ao va ataon'i Rafotsy idiran'andro. Tonga de hoe zay tonga amizay ny adala Raozy a! Eh, aleo le bandy kely tonga de kely tonga de vao mba hikasika izy. Zay le efa kôziko hoe tsy zakan'lah intsony le izy fa za atao be dia be. Sao ary rehefa tsy avelana omena. Iza moa ny anaran'io boky kely io izy? Iza? Iza ny anarany? I Letisa ito. Ito tovolahy iny e, iny, ah, iny, iza? Jérôme letsy. Jérôme. Tonga dia rhum zany zany hohanina zany lesy rhum. Teneno aza mirediredy hoa fa mandalo aloha Tonga dia omeo rhum izy lesy mba hitovy amin'ny anarany a. A? A? Fa zao le izy lesy zao le izy aleo hijanona any zany resaka zany efa tsy omen'lah fa inona moa Sady zany. matahotra an'lah le zazakely fa aza tofana be e. Raha fa tsy hikasikasika azy be an'lah e. Fa ny tiako hahatongavana lesy a, hoe tsy mety ity zany hoe mivadin'lah miasa. Elah garde ato an-trano a! Tsy mety izany a! Aiza ny hamantaran'lah izay atao coff boy any anarina any amin'ny vadin'lah, amin'izay vadin'lah miala maraina, maizina andro vao mody a! Sady fantatro tsara ange letsy ny ao amin'io orinasa io e! Fantatro tsara, fantatro tsara, Monsieur Jean Claude directeur an'ny vadin'lah, za tena ho andeha mafy ohatran'ny bibilava izany. Tapa-tsiray amiko ny itondrako an'lah, za no itondrako an'ity revy aty aty amin'lah zany. Mba Aleo aloha ilazako ampiako kely ny an'lah hafa marina. ohatran'ny tsy ao mihitsy aho zany. De raha de mandry mandry manan-draharaha lah. Ah. Olona iza ve cowboy teto amin'ny tanàna iza letsy ndeha atao vehivavy mpiasa fotsiny de iza arao zay. Ohatran'ny mampieritreritra ahy zany kôzy mielah zany, ohatran'ny marary le ty lohako ah. Tsy ataon'lah mamparary andoha zany ra Roger a, fa tokony handinika lah de mandraisa ialahy fanapahan-kevitra, tairo aloha le revy kely tsika, tapero ty loha. Sao de io aloha mankarary lohako aloha aloha hijanona eo fa ohatran'ny Ty ara mahavesatra be amiko zany mampahita tory resaka an'lah elah ty. De ho elah zany otran'ny fahazoako ny tenin'lah otran'ny hoe ampirafesin'ny vadiko aho zany e! An? Zany ve tsy miteny an'lah ampirafesin'ny vadin'lah lah? A? Fa za tsy matoky io vadin'lah. Ary hitako an'iny rehefa tonga hatrany indray otran'ny sakay kely rano zany le ty. Ka iza mba mahita tsirony any ivelany any Tonga sady hatrany izy elah indray ve letsy elah ve letsy Henoy tsisy lah aloha. n'ariary tsisy n'inon'inona. Iza no mamelona an'lah? Tsy mety mikalo intsony izy indraindray fa tonga dia matory, efa voky hoe. Ka kalon'lah nge ity anana velona eo ka iza no entin'ny zalahy ry am-pizza Za atao gasy sérieux trop. letsy ry Fidy fa otran'ny tena mahaparary loha be zany resaka ataon'lah zany a! Rehefa tsy mino an'izany lah dia mifoteta eo elah ho mpiasa an-trano a! Ary andraso ary loha. Fa ho ataoko mahita ahy iny raha tonga eo. Aza atao mahita an'lah Tena zany kozy izy le ty zany fa e. didio tsara fotsiny aloha hoe i arôrômaso zany izy arôrômaso arôrômaso azon'lah a sokafy tsara ny De aia no hodi-mason'lah. afahako manara-maso an'iny amin'ireto zazakely sy asa ato an-trano ireto e? Mety manaraka an'lah zazakely fa raha te hanana tsara elah miaritra kely zay a. Zay angamba fa aleo voaranako dia aleo hoa hiala aloha a. Ao letsy loha dona kely ary amizay a. Ty koa misy kely 5000 ariary a. Mba hividianan'lah zany a, solona rhum ho an'i Jérôme zany a. Zay a. Biscuit, biscuit, biscuit. Saotra e, saotra. Zay. Iny ary. Namana manana an'lah e. Eh, tsy ho an'lah io fa ho an'i Jérôme kely a. Mampalahelo ahy mahita anareo telo miaraka tsy hitako Oh, mba izay atao. ilazao vaovao ahy letsy raha mba sendra mahita any elah a. Raha mahita aho dia miteny fa tsy mahita aho dia tsy miteny. Oh Roger a! Roger a! F'aiza ianao e? Zay indray ikala Vanja fa tonga. Ah, ato aho! Dry! Fa toa mitalapetraka be fotsiny eo ty ianao. Ko hitalatsangana indray ve? Fa maninona ny trano no tsy mifafana e? Mba jery ange vao miditra ery am-baravarana dia mikorontana ambony ambany tsy hitako mihitsy izay hijerena an'ity tokantrano ity. F'inona fotsiny no nataonao nandritra ny tontolon'ny andro? Fa za ve mpiasanareo e? Dry! Fa naninona koa ty ianao? Leo aho. Leo fanabotoana ataonareo ahy isan'andro isan'andro ato an-trano ato aho. Oh Roger, ianao ve mba misaina e? Za zany sady andeha hiasa ny hanadio handamina ny tokantrano ato. Aza tononina amin'ny anarako intsony aho fa ataovy hoe mpiasa e. Zay ny anjara asako ato zay, manompo anareo mianakavy. Ianao indrindra indrindra. Tena ohatran'ny nisy nahavoazana mihitsy ny sainao ity. Fa inona no mahazo anao e? Inona ny problème-nao inona? Marary ny foko. Heverinao va tsy fantako moa ny zavatra ataonao any ivelany any e? An? Maninona? Eo indray ianao miaviavy avy eo sady efa manitsakitsaka ahy ianao an! Za mbola botoina ohatran'ireny andevolanao ireny ato an-trano ato. Inona tsara izany zavatra teneninao izany e? Izany no izy e! Mba mieritrereta kely ianao vao miteny a! Efa nodinihako mihitsy ny zavatra nataoko ary efa masoko mihitsy ny nahita fa tsy vitan'izay nandinika fotsiny aho e! Nahita inona? Izao ry Fanja a! Aza manafina, aza manafy kilema eo! Fantatro ny zavatra ataonao ahy. Hum. Ary ianao izany anie mianatranatra misotro toaka e! Inona izany fofon-toaka be ato an-trano izany inona? Toaka fisotron'ny olona izany, nisotro aho reo, reo, reo no laniko teo. Tsy azoko mihitsy ianao Roger a! Sa ve ianao hamely koa e? Fa inona hoa ny tena olanao mba hazavao kely azafady? Ka tsy mody alina, mandeha maraina, tsy mihinan-kanina. Tsy dia tsorina rangahy fa dia miaraka amin'ny directeur koa nareo zao a! Sy ataoko zavatra hitam-poko hitam-pirenena izany. Tsy olona iray tsy roa tsy telo fa dia vahoaka maro be mahita anareo. Izany ve no tena alahelonao e? Ary ny tsy finananao hanina ato an-trano fantatro fa efa vokin'ny directeur any amin'ny restaurant any koa ianao e! Ary raha hiteny aminao ary aho fa tsy marina izany dia ahoana? Sady za rangahy leo be a! Hanapa-kevitra manomboka androany. Hanapa-kevitra an'inona? Mangalà ianao mpiasa. Tsy mahavita n'inon'inona intsony ato amin'ity tokantrano ity aho. Ie. Zay efa be ny vitako ary tsisy nahavita ny vitako raha mbola samy kôfboay. Haka mpiasa ahoana ko ny vola hohanina ary ty efa ifampitedavana. Ka tsy rarahako izany fa za tsy mahavita tsony e! Be zay vitako zay. Dia enao zany sady tsy hiasa no tsy hikarakara tokantrano dia haninona fotsiny? Dia hihinan-kanina fotsiny aho sisa e! Misotro toaka manampy azy, matory rehefa avy eo. Ampy izay fijaliako izay, aleo mandray mba hiadana aloha hatreto. Tena ho lasa adala ianao ity Roger marina. Iray amintsika sy ianao lasa adala e! Tsy ho hita eo ve? Eny ary ko, ataovy izay tianao. Mandroso Fiffi a! Petrapetraha amin'ny seza. Eh. Inona no aroso anao? Tsy izay misy eo re aroso e! Aza misahirana. Hosorona tantely izany sa? Aa mba zava-pisotro kosa e! Inona moa ny zava-pisotro ato fa aleo hivoaka vetivety aho aloha hividy an'izay e! Tsy ela aho fa andraso vetivety a! Aa ka aza ela any ianao fa sao dia tratran'ny vadinao eto. Ssss ho lalim-podiana maizim-bava vilany ireny vao tonga eo. Tsisy atahorana ny amin'izay fa andraso vetivety aho fa hividy an'izay fotsiny aho dia miverina eo aminao eo. Dia omeo sary aloha jerijerena. Sary mampime daholo ianao fa aleo alefako ny télé jerenao e. Olona efa vadin'olima no andaniako androko amin'izay olona tsy manam-bola akory. Hum. Tena adala mihitsy any aho izany fa inona ary no nahazo ahy? Tssy. Inona ary izany no ataoko? Ho tohizana ve sa ho faranana? Mangina irery teto izay ndry e! Ary ianao izany an vetivety? Zavatra akaiky ihany ilay mpivarotra fa tsy dia lavitra e! Za efa nieritreritra hoe sao dia ela be amiko. Ie, ao ary ataovy ity zavatra ity e! Kay ve kafe tiany entinao e? Fa ahoana? Za an tsy misotro kafe e! Aiza koa e! Tena marina e! Zany ve tsy very fotsiny ny vola? Tena miala tsiny ry Fiffi a! Tsisy mofo intsony koa nge e! Kafe sisa! Ary sao dia mba izany ary no tsy hisotroanao an'ilay kafe tsisy mofo? Tsy ok izao re fa aza misahirana. Dia inona izany no ataontsika e? Tsy dia ok izao fotsiny hoa. Ary nankaiza daholo ny ankizy? Matory ao an'efitra ao ilay zandriny e! Fa ilay zokiny mbola any am-pianarana dia mbola tsy tonga. Dia ahoana ny sakafonareo izany? Mbola hahandro sakafo koa izany ianao? Tsy aza miasa saina be amin'izany ianao aloha fa ny antony niantsoako anao ange efa fantatrao ihany e! Tsy azoko. Mba miantrao kely ihany aho aloha fa tsy ampy ilay fandehan-javatra ato e! Ka za zao mbola tsy nandray vola ko inona no omeko anao eo? Ko ianao miteny hoe rehefa mankany aminareo aho dia mitondra ho anao ko zao zao ianao tonga aty. Ka mbola tsisy vola zao ko mbola tsy nifandraisam-bola. Votsotra indray aho izany. Aa, ndeha hanoko-kanina aloha izany fa dia ilaozako ianao e! Dia izay misy hoe raha tsika mifaly aloha ko ianao ary ity tanam-polo no nentinao an-tranoko. Humm, handeha ka, tsy hiandry izay sakafonao eo aho. Dia ilaozanao eto indray aho izany e! Sy nareo sy ny ankiziny eo izany ko. Dia oviana indray izany re ny mankaty e? Mahasosotra mankaty anie Roger dia sao dia mba tratran'ny madamanao ato e! Tratrany ahoana ary ko efa hoe izy hariva be foana vao tongako. Aa ka sao dia sendra ny tampoka eo ko. Vao zao ve ianao mankaty dia matahotahotra ohatr'izany sahady. Ka tsy laitrako ka. Ao ary moa miandalina ianao dia bisous kely e. Ody rankizy a! Ody ô! Hay ianao ô ihany. Mandrosoa ramamany a! Manao ahoana nareo aty? Salama tsara tsisy maninona aloha izay hatreto. Salama daholo ny ankizy? Hum. Hay, tsara rehefa salama. Mandrosoa aloha mama mipetrapetraha e. Eny ary e. Ato koa moa. Ao mipetrapetraha eo e. Ao aloha kisa kely ity seza ity. Hay. Ka inona ny vaovaonareo aty e? Tsy inona moa ny vaovao fa dia izao e. Ato an-trano ato, fo tsy hatsatra ho azy ato. Fa misy inona? Tsy inona moa no tokony hanontanian'i mama an'izany? Toko ato an-trano ato no andaniako ny androm-piainako e. Ohatry ny olona rehetra ko maninona moa? Na dia izany ara. Dia nahoana koa izao ny trano no atao mikorotana be jereo nge itony lamba maloton'ny zazakelinareo eraky ny trano. Lalitra maharendrena fotsiny. Maninona raha mba diodiovina aloha ny trano? Dia hita mitsy hoe tsy eo ny vehivavy a. Sao ry mama fa lava resaka be izany a. Mama irery no ilazako an'izao resaka izao. Resaka inona? Ohatran'ny mafy ny manjo ato e. Nao no lazaiko an'izany. Tsy azoko mihitsiny. Ao tonga dia tsorina fa manitsakitsaka ny zanakao e. Otry, fa angaha efa hitan'ny masonao mihitsiny? Efa hita fizaniko. Nenao angamba resak'olona tany no nenoina. Mampikorotan-tokantrano nge reny e. Ka tsy vitan'izany fa tsy ianao no miaritra ny zavatra ataony ato fa tena azoko tsapain-tanana hoe tena manao zavatra hafahafa any ivelany any izy e. Zao ry Rose a! Tena tsotra aho milaza aminao. Vitsy nge ny vehivavy mahavita an'izany hoe izy indray no mandeha miasa fa ny lehilahy mijanona e. Ie, dia araraotina amin'izay dia afaka manao izay tiany atao izy e. Fa ahoana moa no ilazanao hoe manao izay tiany atao izy? Ka izany ny zavatra misy ato e! Miala vao maraina, dia alina vao mody, dia mipetraka ho mpiasa ato an-trano. Amin'ny alina mipetraka ho gardien satria izaho tsy mahita tory mipitrapitra izy, mieritroritra ireny omby ireny. Ka lalànan'ny asa ange izany e! Rehefa indraindray mba vita aloha dia rehefa indraindray tratra hariva. Hum hum, nareo koa izany mitovy mihitsy. Tsy hoe mitovy fa izay mihitsy ka! Eny e! Zanakao ve tsy ho avahanao e! Malahelo be amin'izany mihitsy aho. Aa, diniho tsara aloha izay ataonao fa sao dia tsy mety ny sainao. Ny sainao mihitsy no manenjika anao. Tsy manao an'izany izy. Eny e! Lojika be izany. Zanakao ve tsy ho arovanao foana na dia ratsy aza? Ka raha mbola tsy ny masonao no nahita dia ny tokantranonareo no ho simbasimba foana amin'izany. Ekeko fa tsy nahita ny masoko e! Fa ny zavatra iainako ato dia efa manaporofo fa voahitsakitsaka aho ankehitriny. Ary ianao ange tsy eo anatrehany tsy afaka hi-garantie ny fiainako hoe tsy manao an'izany izy e! Inona moa no tokony hitenenanao hoe tena tsy manao an'izany izy nefa ianao raha tsy mahita azy akory raha tsy indray mandeha isan-kerinandro? Humm. Ndeha ndeha fa ty loka kely ho an'ny ankizy dia mampamangy any amin'izy telo mianaka any. Dada! Dada! Tamy an'i Neny! Tamy an'i Neny! Marina ve? Alors angaha ho avy eo a! Mahatsara zavatra ihany izany. Zay ary ny anao f'efa miteny aminao foana anie aho e! Andeha andeha ka! Ho aiza ianao e? Tsisy miala zany eo fa aleo hifanatrika eto tsika telo miandry. Telo miandry inona koa i? Telo mivady zany ko. Fa maninona ialahy? Avia aty amin'i Neny haingana! Andriamanitra ô izany loton'ilay zaza e! Tena mba tsy rariny kosa rangahy izao ataon-dRoger izao. Zaza kely ve dia avela hitsipatsipaka fotsiny ety an-tokotany ety, tsy karakaraina, tsy diovina, tsy atao inon'inona. Dia tsy mba henony ve izany feon'ny zaza mitomany izany e? Fa lozan'ino manao inona ato an-trano ato indray ary? Ary izay no tena mamparary kibo an'ity zaza ity. Oak'izay moa e! Oak'izay zanak'i Neny a! Ao fa hividianako mofo lahy rehefa avy eo. Fa ahoana izao? Izao? Ohatran'ilay ataonareo sy ingahy directeur e! Ngô dia mba tsy rariny izao ataonao izao ry Roger a! Dia vitanao ve mampiditra vehivavy hafa ato an-tokantranontsika rehefa tsy eo aho? Fa ny ataonao ve rariny e? Aleo aloha za Roger andeha. Ary mikisakisary fanjalalalan'ny olona mba handalana fotsiny eo. Dia vehivavy ohatr'ireny ve no hanitsakitsahanao anah? Tiako izy ka haninona ianao e? Amin'izay Roger mba jereo anie ilay zazakely e! Tsy hisy fikarakarana na ny kely ary ohatran'ny zaza tsy manan-dray aman-dreny. Dia tsy mba malahelo ve ny fonao mijery an'io zaza io ohatr'izao? Noho ny aminao no mahatonga azy ohatr'izao. Ny sitraponao vitanao nefa ilay zaza jereo mampalahelo ohatran'ny hoe zaza tsy nateraka. Humm, tapa-kevitra mihitsy ary Fanja. Tadiava mpiasa ho soloko fa handeha aho. Za akia ry Olivia ohatry ny hangataka permission kely a. Fa ahoana? Misy problème be kely any an-trano dia ohatry ny tsy hiasa kely mihitsy aloha angambany amin'ity semaine ity e. Hono hoa akia ry Fanja, problème inona akia? Savoritaka be nge ny tokantranonay ry Olivia e. Fa ahoana? Tsy haiko e, tsy hitako izay hanazavana azy amin-dry sady mahamenatra ilay izy no mahakamo mahatezitra. Mba tantarao fa ataoko inona fotsiny no mampinamana antsika? Fa aza dia resahana amin'ny ankizy akia izany fa mahasosotra be a. Eny e, fa misy inona? Tandria ilay vadiko ilay niresahako an-dry iny foana. Humm. Tena nanao sipa akia izy ampidiriny ao an-trano mihitsy ilay vehivavy a. Aiza koa? Dia ataony hitako ao mihitsiny. Dia hitan-dry mihitsy ve? Ie, tratrako ao, tena tratrako tao mihitsiny. Dia, dia izao akia lasa indray ange ilay vadiko e, izy indray no tsy nahataty. Dia lasa? Dia lasa izy. Dia sahirana be amin'ny fikarakarana ny ankizy ny ao an-tranony aty am-piasana. Dia tsy maintsy mbola handamina an'izay aloha. Dia mba tsy misaina koa akia ilay vadin-dry, ndry efa mitotototo mamelona azy. Za akia dia gaga mihitsy. Andry Fa tsy nirarahiako akia fa navelako handeha any koa. Dia ahoana? Dia hi-regler kely an'izay aloha tsy maintsy hitady mpanampy aho fa tsy hivita raha ohatr'izao ny fiainana. Dia tsy haiko hoe tale nga ny firy no miverina eo. Hay! Tena mampalahelo ahy akia ndry. Sao dia mba afaka manampy anah tokoa aloha akia ndry a! Sao dia mba mahita mpanampy ndry na ohatr'izany? Eny e, mpanampy ve mety mety hahita? Vita ndry ilay aty am-piasana foana dia ndraso aloha fa hiezaka aho androany dia hita eo. Mba ampio akia za tena marina fa tsy tena sahirana aho e! Sahirana tena sahirana mihitsy. Mampalahelo ahy Izy dahy kely ary izao dia ao ao an-trano nidianao fotsiny aloha mandra-piveriko. Izay indrindra ko. Maninona raha vonjena aloha ny zazakely ary aloha e. Dia ahoana dia dia sahy presan-dry eo aloha tale izany? Ie, resahako izy dia avy eo. Dia mba hazavao arak'izay kia. Dia izao ary rehefa misy vaovao dia antsoin-dry aho. Dia tonga dia mihazakazaka haingana aty am-piasana aho aloha manazava azy. Izay ary no mety. Dia misaotra betsaka akia Olivia ny fiaraha-miasa fa raha tsy hisy an-dry angamba dia. Tsy haiko e! Tsy fantatro intsony mihitsiny. Eny e, dia mahereza akia fa lehilahy nge dia tsy hita izay hanaovana azy e. Tsy maintsy mahery koa ko hanao inona moa? Fa hono an! Fa nga tsy henon'ny dadanareo sy mamanareo izany resaka izany? Mbola tsisy naheno an'izany anie akia fa tsy ndry e! Vao omaly hariva za le avy aty am-piasana iny nitranga izany zavatra izany. Dia maninona akia raha aterina any aloha ny zazakely e? Ka tsy maintsy izay koa angambako, tsisy hevitra hafa ankoatr'izay mandra-pahitako mpanampy aloha. Izay no mety. Eny e, dia misaotra betsaka an-dry ki ry Olivia fa raha tsisy an-dry tena tsy haiko mihitsy ny fandehan'ny fiainako fa sahirana be nge za e. Tsisy fisaorana akia fa raha misy zavatra tena ilain-dry anah dia eo foana aho. Misaotra akia. Dia tonga eto amin'ny lala etsy ary tax. Hum. Marina ve fa lalina ihany ny andro fa. Miala tsiny manakotaba alina amin'izao fotoana izao e. Fa misy inona lty? Tsy izany letsy fa tena niala tao amin'ny tanàna aho. Niala ahoana ra Roger a? Taoko tratran'i Rafotsy tao izay sy Fiffi e. Tsy azoko mihitsy nge ny tianareo hatongavana e. Zany ve lesy dia tsy azon'ny lahy toko teny gasy be zany hoe niala tao aho fa tsy. Fa noroasina e. Tsy noroasina. Tsy ny anareo kosa ange zany hadalana e! Fa maninona moa nareo miala? Ohatran'ny tsy mety amiko tsony le miara monina aminy e. De ndeha ho aiza zany zao nareo? Efa tany amin'ny Fifi tany ahako de ohatran'ny blème be amin'le ray aman-dreniko izy le nisara-bady iny de ao amin'ny ray aman-dreniny ao izy no mitrasy amin'izao. De rehefa tsy nahita rirany tany aho de elah mba akama de aleoko mankaty amin'lah aty aloha e. Ohatran'ny tena sarotra ihany lesy izany e. Tena marina e. Fa ahoana lty? Sarotra izany hoe andraisako an'lah aty izany amin'izao alina be izao e. Ka androany ihany ange fa ny rahampitso afaka mitady izay isitrihan'ny lohako any indray e. Ka ny tena olana anie izao Raozy e. Ny andro efa alina be mantsy izao an. Ny olona ato an-trano efa matory daholo. Dia inona no blema-lah amin'izany e? Ka le izy ny tena marina raha hoe mba nitelefaonina nameloha nareo dia mba nampandrenesina ny tato an-trano hoe misy olona mba hatory. Tsy afaka hampandre an'zareo an'izany intsony aho dia sarotra Miangatra elah letsy dia ahoana ny hampandrenesako an'lah meloha an'izany zavatra izany? Tena tsy afaka mandray anareo angamba Mba ataovy letsy izay mety eo ko ngah elah voatery hampandre ny ao amin'ny tanàna fa na za lesy na any an-dakozia ary ny hatory ary tsy mampaninona ahy. Dia izay mihitsy nge ny olana e! Tsy sahako le tonga dia handray anareo raha tsy fantatry ny ato an-tranoko. Nareo koa zany nge tena tsy namana mihitsy e! Tsy hoe tsy namana fa na izany koa ary nge diso nareo e! Nareo nanao ny nataonareo indray ve rangahy ny nialako? Sady zao letsy a! Mody mihatsara velatsihy eo indray nefa elah nge no nampiditra tamin'iny Fiffi Fiffi iny e! Dia androany indray atsipahan'lah tongotra aman-tanana. Tena marina raha tsy resaky ny mamo angamba ny antsika sy elah tamin'izany. Dia hivadihan'lah zany androany e! Tsy mivadika aho fa le izy andro alina be tsy fantatry ny ao an-trano fotsiny ny olana. Mba ataovy letsy ze mety a! Tena marina izany ry tax a! Tena tsy hitako ze toerana aleha e! Atory an-tsena zany amin'lah? Aleo rangahy resahako le bandy akama garde any tsena ao de telephoneko izy de ndany nareo mankany. Za rangahy tsy ho any fa alao aho andeha hi-debrouiller am'ze alehako any a! Tena miala tsiny indrindra aho Roger fa tsy afaka handray anareo. Efa lasa aho e! Fiffi a! Fiffi a! Voay a! Voay Fiffi a! Roger any ity e! Fiffi a! Fiffi a! Voay a! Fa ahoana e? Mba voay aho fa efa ny 10 alina izao. Tena mangina ery ato an-tokotany ato aho. Mila ho lanin'ny alika mihitsy ato. Hanao inona aty ianao? Hatory aty aminao aho. Fa ianao ve adala e? Dia vitanao ve ny hamela ahy irery aty an-tokotany aty e? Mba tia ahy ve ianao sa tsy tia ahy? Ahoana koa no ampidirako anao ato an-trano ato e? Ka vao maraina be aho dia efa hiala tato aminao tato. Aa, bedin'i dada sy neny amin'izany aho. Mba vonjeo aho Fiffi fa tsy mahita aleha nge aho e! Hatory an-tsena ny farany. Tsy afaka mampiditra anao aho ah. Dia ho aiza aho izany? Mitadiava toeran-kafa ianao ka! Ianao olona be namana be io maninona raha mankany? Ianao koa nama mba sompatra, ianao nge ny namako voalohany indrindra e! Aa, ao ianao handiako varavarankely fa sao dia tratran'i dada sy Ao neny moa eto. vetivety, alao mba hiditra. Aa. Avy eto ange aho niditra fa tsy avy any am-varavarambe e! Aa, ao ah! Mandehana ianao, mandeha haingana fa sao dia tratrany eo Ao ka. moa ianao Ny hiditra. alika mivovoa be dia fantany hoe misy olona ao. Mandehana, mandeha. Dia ho roahanao aho izany e? Ary aza miteny mafy eo Roahanao ve ianao. aho izany hoa? Tsisy ilako anao koa rangaha, ampahafantariko anao izany. Mahazo mandeha koa ianao e! Vehivavy tsisy atony izay vehivavy ohatr'izao ve? Vita hatreo ny amintsika e! Zarako aza. Ny vita aza nanenenana. Vehivavy tsy vanona mpiatsara velatsihy ity, nankany amiko tsy mahalala maty fa hoe seria seria. Ka tsisy ilaiko anao e! Vao rangaha ho ato aminareo ato loha Lehilahy androany tsy a! haninona tsy haninona. Sao dia mba voafelaka be eo fa tandremo ity vava e! Lasa mandeha any fa hetsiko vonjeo eo a! Ianareo moa izany no tale an? Aa, tsy izany tale ka, za sefo fotsiny aho fa tsy tsy tale izany. Tsy raharahako rangahy na tale na sefo fa zao a, nareo le mpanadala ny vadiko. Hum? Aleo hilamina ramose a. Ka tonga eto aho fa za tsy manaiky mora an'izay fa potika mihitsy ny tokantranonay mivady e. Aleo hilamina hoa. Hahita lehilahy ianao androany ndao rangahy hifamely mihitsy aloha. Angaha rehefa hoe miasa le vehivavy dia atao amin'izay tiana anaovana azy, lalaovina amin'izay tiana lalaovana azy. Zao ramose no teneniko anao a, ny vadinao no anisan'ny vehivavy hery indrindra ato amin'ny orinasa. Dia inona idirako amin'izany? Dia rehefa hendry izy dia tsotra dia ataonareo amin'izay tianareo anaovana azy e. Tsisy miaraka amin'ny Aza be vadinao. resaka rangahy fa ndao rangahy tonga dia hifamely ralehilahy a. Aleo hilamina hoa, ok aloha. Za tsy milamina amin'izany Aleo rangahy ty a. hifanazava tsika Vadiko ve aleo. nadalain'i rangahy dia hilamina aho? Calme fotsiny ianao ramose a. Tony fotsiny loha. Tsisy miaraka amin'ny vadin'i ramose zany eo. Hita f'nareo zao no manadala ny vadiko. Aoka ho fantatrao tsara ramose a, fa tena vehivavy hendry iny vadinao iny. Nahazo ianao nahazo anazy. Marina aloha fa nisy nanadala izy, fa tsy azo nahodina zany mihitsy. Tena nanaja anao izy e, tena nanaja anao izy. Dia amin'ny fomba ahoana ry Ingahy Roa no henoiko an'izany teninao izany a? Zany no izy e. Sa ve ny fiaviaviako eto mampatahotra anareo? Za nge tsy nino nareo fa tsory fotsiny ny marina e! Marina no tadiaviko aty. Ka zay ny marina zay efa tsoriko aminao zay k'inona tsony moa no marina tediavinao ankoatr'izay e? Marina fa tsy nahatratra anareo ambodiomby aho aloha e! Fa ny fisainako sy ny eritreritro dia tena manameloka avy hatrany mihitsy fa nahodinareo ny vadiko rangaha. Vehivavy matahotra an'Andriamanitra ramose io vadinao iny e! Tena marina izany. Zay, zay no tena resahako anao, vehivavy tena matahotra an'Andriamanitra iny. Tsy ho vitan'izany mihitsy ny namadika anao. Dia samy hanina izany rangaha fa tsy niaraka taminy. Tena samy hanina mihitsy aho ramose a! Tena marina hoe? Zany ve tsy tena very a? Dinidiniho tsara any ihany aloha ramose a! Miala tsiny aminao ary aho zany e! Azafady indrindra rangaha! Tena aza tsiny e! De veloma ary e! Veloma fa aleo aloha andeha. Eny ary. Tena sadaikatra be aza na ny andeha hody izany aza. Nefa tena malahelo an'ilay zanako koa nge aho e. Zay le mahakamo amle manao vava be nefa ny hamerenana azy no sarotra. Dia handray ahy ve Fanja raha hody aho eo? Dia ahoana nefa ny fihetseham-pony? Sa rangahy aloha tonga dia hody dia izay alehany any alehany a. Manahoana ramose? An? Manahoana ianao? Iza no tadiavinao? Fa iza rangahy e? Rangahy izany ny vadin'i Fanja? Aa! Tsy azoko ny fanontanianao fa ahoana kay izay? Le fanontaniako nge tsy valian-drangahy fa hoe iza izany ianareo e? Ah, za mpanampy ato fotsiny ka. Mpiasa? Mpiasa mpitaiza ny ankizy fotsiny aho dia mikarakara ny sakafon'i madama. Misaotra an'Andriamanitra. Hay ve? Ie, mandeha tsara ny asanao? Mandeha tsara ka. Fa iza no tadiavinao kay? Za ny vadin'i Fanja. Hay ve? Za zany dadan'ireo ankizy ireo. Mandroso ary ianao e! Izy mbola ary ambadika ary ho antsoiko izy e! Azafady ry se mba antsoy kely izy tsy maninona. Madama ô! Misy mitady! Iza? Misy olona mitady ianao. Ie tamy efa vetivety fotsiny a! Za ihany ry Fanja. Hay ianao? Tonga soa izany. Misaotra e. Mifona aho ry Fanja. Tsapako ny fahadisoako ankehitriny satria ohatran'ny nentin'ny ahy tsy havanana loatra aho dia nahavita zavatra tsy fanao. Tsapako izao fa tena vehivavy hendry ianao. Tsara izany rehefa nahatsapa tena ianao e! Dia inona no fanapahan-kevitrao amin'izany? Raha ohatra ka ekenao ny fiverenako dia hody ato an-trano aho e! Izaho anie tsy nandroaka anao fa ianao no nandeha e! Marina izany, kanefa rehefa tsy handray moa anao, afaky ny hanao inona aho e? Mamela anao aho Roger a! Fa ny mba angatahako aminao fotsiny a, mba tandremo ny amin'ny sisa. Misaotra. Aza miahiahy zavatra tsy hitan'ny maso izany. Dia izao koa e! Efa nihaona tamin'ny sefonay aho dia efa niresadresahany anah daholo manko ny fihaonanareo. Dia raha manaiky ianao dia ho raisina mpiasa ao amin'ny orinasa miaraka aminay manomboka amin'ny herinandro. Tsy azoko tsara. Izay izay aloha no resahan'ny sefonay tamiko Hoe e. hiasa ao amin'ny orinasa misy anao? Ee. Miara-miasa aminay ao. Tena vaovao mahafaly izany Fanja. Sady izaho efa nahita mpanampy dia tsy dia sahirana loatra intsony tsika amin'ny fikarakarana. Le zalahy ty ato ty? Ie, izy no mpanampintsika. Hay ve, ary nalaky nahazo mpiasa tsika? Ka io anie zana-drahalahin'i dadanay avy any ambanivohitra ihany e! Dia tsy dia sarotra tamiko ny nahita azy. Mpianadahy izany nareo? Ie. Hay, tsara kosa izany. Dia hono aho letsy, inona izany no ataoko sa handriatra afo aloha? Tsy ianao ity koa mampime. Ataoko efa misy mpanampy ao e! Hay tokoa moa. Tena efa zatra koa ange dia tsy mety intsony e. Renareo teo, diso toerana. Nolalaovin'i Solofo, Hery, Naina, Kaleba. I Antra, Simonety, Sahondra, I Aina, Pamela ary Josia.